Am-pifaliana ry havana malala no azontsika mihaona toy izao indray hamakiantsika ny tenin'Andriamanitra, andraisintsika ny hafatra tsara izany koa ny amin'ny fihainoantsika izany. Ho aminareo izay efa nahazo finoana soa tahaka ny anay amin'ny fahamarinan'i Jesoa Kristy, Andriamanitra sy Mpamonjy, ampitomboina ho anareo ny fahasoavana sy ny fiadanana amin'ny fahalalana tsara an'Andriamanitra sy Jesoa Tompontsika. Amen. Alakamisy 25 jona 2026, Ibanjinantsika ilay hevitra hoe manapaka ny fahefan'ny Tompo. Andeha ry havana hidera sy hankalaza an'Andriamanitra isika. Hidera Anao amin'ny foko rehetra aho, eo anatrehan'ireo Andriamanitra no ankalazako Anao. Hivavaka manandrify ny tempolinao masina aho, ka hidera anaranao noho ny famindram-ponao sy ny fahamarinanao, fa efa nomenao voninahitra ny teninao ambony ny anaranao rehetra. Tamin'ny andro nitarainako dia namaly ahy Ianao, nomenao fahasahiana aho, ka nisy hery ny fanahiko. Amen. Ny fitondran'Andriamanitra tsy mba fantatsika loatra fa any ankoatry ny rahona mihatra vao mampiaiky. Ny fitondran'Andriamanitra tsy mba fantatsika loatra fa any ankoatry ny rahona mihatra vao mampiaiky. Indraindray toa misento ka mijaly lalandava. Mifaly aza tia. Tsy mba nisy izay maharitra itony fiainantsika eto. Oh, raha miova ka tsy azo ianteherana. Tsy mahagaga anefa izany, tsy mahagaga anefa izany, fa tany ity fonenantsika, ka raha mbola monina eto, izany no anjarantsika. Ry antitra sy tanora ô, aza be fangatak'andro. Tsy mba fantatrao akory anie zay andro tianao tsy mba hitanao va re ye olo maro toa anao. Efa lasa tany am-pasana ka mangina izy ihany. Ka izaho ihany efa katia. Veloma manakana ary tsy ho ahenoina. Ny antitra sy tanora ô aza be fangatak'andro. Tsy mba fantatrao akory anie zay andro hodianao. Tsy mahitanao va re ie olo maro toa anao. Efa lasa tany am-pasana ka mangina izy ihany. Ka izaho ihany efa taty Velona fanjakana ary tsy ho ahenoina. Ka izaho ihany Hivavaka isika. Ry Andriamanitra be famindram-po, misaotra Anao izay fa ny fahasoavanao natozao anay ka afaka mivelona amin'ny Teninao izay hihaino, hamaky izany ary handray finoana avy amin'izany koa. Midera Anao izay Tompo o. mankalaza Anao, mamehy voninahitra Anao izahay fa mendrika Anao izany, fa Andriamanitra tsara Anao, Andriamanitra Tsitoha Ianao. Tompo o, mpanota maro izahay, mamindrafo anay ary mamelà ny heloka, ivonoa ny fahadisoanay. Feno ny Fananao Masina indray ary izahay Tompo, andraisanay ny Teninao, ka hiasa mahery aty anatinay izany hamantaranay an'ilay Jesoa Kristy Mpamonjy anay izany mampitombo ny finoanay. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Mpanavotra anay anaovanay ny vavakay. Amen. Ny fonena ho antsika amin'ity anio ity ry havana malala dia hitanao amin'ny filazantsara soratan'i Lioka, Lioka toko voalohany, ny andininy fahavalo ka hatramin'ny fahafito ambin'ny folo. Amin'ny anaran'i Jesoa. Ary nanao raharaham-pisoronana teo anatrehan'Andriamanitra Zakaria araka ny fifandimbiasan'ny antokony, araka ny fanaony amin'ny fisoronana, dia anjarany araka ny filokana ny hiditra ao amin'ny tempolin'ny Tompo ka handoro ditin-kazo manitra. Ary ny vahoaka rehetra nitoetra teo ivelany hivavaka tamin'ny ora fandoroana ny ditin-kazo manitra. Ary nisy anjelin'ny Tompo niseho taminy teo ankavanan'ny alitara fandoroana ny ditin-kazo manitra. Ary nony nahita azy Zakaria dia taitra loatra izy ka raiki-tahotra. Fa hoy ilay anjely taminy, Aza matahotra, ry Zakaria, fa efa ninoana ny fangatahanao, fa Elizabeta vadinao dia hiteraka zazalahy aminao, ary Jaona no ataonao anarany. Ary ho faly sy ho ravoravo ianao, ary maro no hifaly amin'ny hahaterahany. Fa ho lehibe eo anatrehan'ny Tompo izy, ary tsy hisotro divay na toaka sady ho fenoina ny Fanahy Masina hatrany an-kibon-dreniny aza. Ary maro amin'ny zanak'Israely no hampodiany amin'i Jehovah Andriamaniny. Ary izy handeha eo alohany amin'ny fanahy sy ny herin'i Elia, mba hampody ny fon'ny ray ho amin'ny zanaka, ary ny tsy manoa ho amin'ny fahendren'ny marina. Hamboatra firenena voaomana ho an'ny Tompo. Amen. Ray Masina o, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ravana malala, ao aminao hatrany ny fiadanana avy amin'ilay Jesoa Kristy Mpamonjy antsika. Mofonaina novakiana tamintsika teo Luka eh, toko voalohany, manomboka ny andininy fahavalo ka hatramin'ny fahafito ambin'ny folo dia manambara eto ny soratra masina mitantara ny filazana ny fahaterahan'i Jaona Mpanao Batisa. Aseho miharihary fa manana fahefana miavaka Andriamanitra. Inona izany? Mihaino sady mamaly vavaka ny mpanompony. Izany ry havana. Mihaino sady mamaly vavaka ny mpanompony. Azo antoka fa efa ela nangatahan'i Zakaria sy Elizabeta mba hananany taranaka, ny andininy 13. Nambaran'ny anjely tamin'i Zakaria fa efa ninoana ny fangatahany ary novalian'ny Tompo ka hiteraka zazalahy. Zava-mahagaga tokoa tamin'ny maha olombelona izany satria sady momba ny vehivavy nefa antitra izy roa. Naneho izany fa tena miaina Andriamanitra sady mitondra valiny mahasoa. Ao amin'ny valim-bavaka atolony no anehoany fa manana fahefana tsy voafetran'ny lalan'ny natiora izy satria izy no mamorona izao rehetra izao. Noho izany, aza miondrika eo amin'ny olona fa manàna faharetana mangataka ary ataovy amin'ny finoana dia ho hitanao ny hery sy ny voninahitr'Andriamanitra. Izao koa ry havana, mikendry ny fiverenan'ny olona ao aminy. Izany koa no fahefana miavaka ataon'Andriamanitra. Mikendry fiverenan'ny olona ao aminy. Tena valim-bavaka tokoa ry havana ny fahaterahan'i Jaona Mpanao Batisa, saingy tsy kisendrasendra. Hany ka hatrany am-pohoka aza izy dia efa nofenoina ny Fanahy Masina noho ny iraka manokana nomen'ny Tompo azy. Manana fikasana tsara ho amin'ny vahoakany hatrany Andriamanitra. Ny fisian'i Jaona sy ny asany eo amin'ny fiainan'i Israely dia hitarika ireo farany hitodika amin'Andriamanitra, ny andininy 16. Ny Israely dia vahoaka maditra sy niodina tamin'ny Tompo mandrakariva noho ny fahotany. Jaona no voafidin'Andriamanitra Ray hialoha lalana an'i Jesoa ka hampiverina indray ny fifandraisana amin'ny Ray ary tsy ny Israely ihany fa ny olombelona rehetra, izaho, ianao koa. Raiso andriavana ho voninahitr'Andriamanitra. Amen. Hivavaka isika. Andriamanitra ô, misaotra ny mofon'aina nomenao anay izay mampahafantatra fa mihaino sady mamaly vavaka amin'ny mpanompony Andriamanitra sady mikendry ny fiverenan'ny olona ao aminy koa. Tompo ô, vavako anao izay ao ny asa fanompoana nandrenao ny tsirairay ho amin'izany, mba efa be amin'ny asa nentsoinao, hanana faharetana sy fiaretana amin'izany koa, hajoro ho vavolombelonao amin'ny fahazotoana amin'ny fotoana rehetra anehoana ny voninahitrao, satria tranonao ny tenanay. Jesoa, sitrano ireo marary mila ny vavakay. Tompo ô, ampirezo ireo mana-manjo, tohano ireo marefo sy olona sahirana, sy hitahianao ny fihazakazanay rehetra koa, ny fianarana. Ny asa fivelomana, eny fikasana tsara. Dia tahio ny firenenay. Ny vavakay dia atao anaran'i Jesoa Kristy Mpanavotra sy Mpamonjy anay. Nampiandry anay ny vavaka manao hoe, Rainay eo izay any an-danitra, ho masina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaky ny any an-danitra. Omeo ny anio izay hanina sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay tahaky ny namelanay izay meloka taminay, ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafaha anay amin'ny ratsy. Fa Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Raiso ny finoana ary avy na tsodrano atolotra anao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy. Hitanao anie Jehovah ka hiaranao. Ampamiampitra ny taviny aminao anie Jehovah ka mindra fo aminao. Nanitra ny taviny aminao anie Jehovah ka mihainao ny fiadanana. Amen. Teo an'Andriamanitra hery ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.